Loan zany no nanamariana ny andro iraisam-pirenena na andro maneran-tany momba ny zo hanatanteraka fitokonana ny fanehokevitra hanatanterahan'ireo fikambanana miaro ny zon'olombelona momba izay. Zo anao fitokonana ary tsy tokony hafangaro politika hoy ny mpiaro ny zon'olombelona. Tokony ao anatin'ny filaminana ihany koa no hanatanteraka izany. Takin'ny mpiaro ny zon'olombelona ao anatin'ny UNMDH ny ametrahana toerana manokana ahafahana manatanteraka fitokonana entina noiona tsy fifaliana na tsirariny samihafa. Ho an'ny Madagasikara manokana dia ny olana amina karama, ny tsy fitoviana fiarovana ara-tsosialy ary momba ny fivarotana ny orinasam-panjakana no nitarika amin'ny fitokonana samihafa. Anisan'ny tena mampitaraina dia mampitaraina ny mpiasa zany satria dia tsy ampy ny mety manana ao an-tokantrano. Io moa zany dia misehatra rehetra satria na ny mpampianatra izay hitantsika tamin'ny fotoanandrony tao ariny ny fahaleovantena dia azo lazaina hoe nanana na izy azy zany fampianarana zany ary nanana ny karama mendrika azy zay mpampianatra zay malabe ho pirenena ho vanona ireny ankehitriny dia azo lazaina hoe faran'izay ambany ny karama ary ny tombontsoa zay azon'izy ireo dia miena mimena andro aman'alina. Izany rehetrarehetra izany zany dia mahatonga zany fitarainana izany ho andreo fikambanana mpampianatra zay hitantsika hoe lasandray aman-dreny no voatery manome karama an'izy ireny indraindray satria mba te hananjanaka hianatra nefany fantatsika fa ny ambaratonga fototra dia voalaza fa tokony ary tsy maintsy mamaim-pona izy ireny ho an'ny firenena mandalan'ny zon'olombelona ary tsy vitan'izay ihany fa tokony ho ampiana ireo mpianatra, ho ampiana ireo ray aman-dreny tsy manana ampivelomana raha tokony marina dia tokony izay avokoa, izany hoe tokony sécurité sociale ho an'ny rehetrarehetra. Izany rehetrarehetra izany moa izany mahatonga an'izao hoe fitokonana tsiaroa, eo ihany koa ny ataontsika hoe ny fitiavan-tanindrazana izay matimatisan'ny tsirairay eto Madagasikara. Ny fampiresahana eo amin'ny mpampiasa sy mpiasa amin'ny vahaolana heverin'ny UNMDH fa homen-danja raha toa ka misy ny olana mety hitarika fitokonana. Marihana fa tsy nisy ny hetsika manokana nitanterahan'ny sendikan'ny mpiasa androany 8 febroary andro iraisam-pirenena momba ny zo anao fitokonana.